Fadan tsika manoro lalana ary indrindra mamehoatra eo amireo ratsa mangeka rehetra sy fitantanana ny sampandraharaha rehetra ireo ministera ireo fikambanana izay mandrafitra amin'ny fitantanana ny fireneny vo tamin'ny fa enina amby roapolo ny volana janoary tsika no teny amin'ny tanàna vaovao tana Masoandro no nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fanokafana ny famblekazo amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity dia nanome toromarika ny hoe mila mamboly azo daholy ny olom-pireneny fa indrindra ny tompona andraikitra isatsokajiny dia tsy ny andrely isika fa androany fa roa febroary dia anatanteraka an'izany isika eto amin'ny fiadidina ny repoblika araka ny lohahevitra napetrantsika dia ny hoe manarina tontolony fambolekazo zany dia hoe manarina ny tontolo iainana mamelinaina satria tokoa raha karakaina ny tany raha toka mitsinokapa ny azo dia isika zany no amelona indray amerina indray a izany tontolo maintso izany raha jerevantsika ity amin'tya misy ny lapampanjakana iavoloha ity dia nareo moa mitodika aty fa mbola itodika ary tsika rehefa av eo ary amin'ny akavanana dia mbola maromaro ny ala fa aty amin'ny akavia kosa dia ery amin'ny tapitapiny ery dia hita fa efa mea jifajifa ihany satria maro ireo a nanapaka an'izany azo zany noho izany androanytsika dia velaratany telo hektara azo misa telonjato no telo arivo ny alatsiny no ovolentsika ary maromaro no ovolentsika eo anatin'izany ny ravinala ny palisandra ireo a azo maro ny calyptus ny frena ny akasia fa indrindraindrindra ny zavatra hotaontsika amin'ity ihany koa dia anokana toerana manokana isika mba afahantsika mamboly ireo a azo afahana mahazo vokatra ihany koa zany hoe amboly letisitsika ato a amboly papay amboly kakia amboly azo pibasy ny zavatra maro maro isan-karazany a dia mba mino a fa afaka taona vitsy aloha ny fiaranany mandat dia mba igoka ieny ahinana n'izany vokatra ovoletsika eto amin'tya lapa mafinaritra ity fa akoatran'izay dia ito ale zay a manoloana antsika ity hoe ny ale central raha jerevantsika dia tsy dia misy loatra ny azo dia nanapa-kevitra ny hoe ametraka tantarytsika dia ametraka ho ravahantsika azo ornemental zany io a aleray manontolo io a dia mba amin'izay zany a misy fitsenana ny zava-maniry amin'ny azo zava-boary a ny ity ale centrale ity zay a lalovany reo filoam-pireneny lalovany ireo a masoivo lalovany ireo vahiny manan-kaja rehetra eo amin'tya ale centrale ity zany hoe zay ny ataontsika hoe manome ohatra sika ary mametraka tantara ihany koa dia zany moa miteny foana hoe afaka alaina sary tsara eo sytsika avance après a fa mino aho fa afaka telo taona dia fa anana ny endriny tsara sady mafinaritra izao ale izay ho hitantsika izao noho izany dia fanampy lehibe ny fambolekazo ho anareo tokatrano tsirairay avy eto anivin'ny mpiara-miasa eto anivin'ny fisadidiny repoblika tsy etriantsika ny tokony amboly azo fa any amin'ny tokantrano misy antsika tsirairay avy any amin'ny tanàna fiavintsika na tanindrazana zay misy antsika tsirairay avy tsara ny mamboly azo ary natoerana kely azy satria miteny anareo fotsiny a hoe ny papay dia tsy mila toerana lehibe fa raha vao misy tokontany kely fotsiny a tsy mihoatra ny 30 centimètre ny trana papay a dia efa afaka mahazo vokatra ianareo noho izany dia mampirisika antsika rehetrarehetra amboly azo a araka ny tenentsika dia hoe zay mamboly azo a manarina ny tontolo iainana ary mamelinaina dia mirary antsika rehetrarehetra nefa n'izany adidy masina izany a sady hiaraka andeha tongotra ihany tsika mba hijery any koa nytya tanàna mafinaritra misy ny lapany avoloha itya dia anokotsika samy aka ny toerana misy misy antsika tsirairay avy a dia mafitasoa mafitadidy masina ho an'ny tanindrazana ary ho an'ny firenena ihany koa sona tompokola makasiraka tompokolany
Watsika rehetra eto a efa misy maromaro afaka mamboly amin'ireny tsika rehetra dia aza tsiny manala ny sachet. Manasa tsika rehetra mbola samy maka daholy dia le manao an'le ligne komba atao angaikaigny. Dame le platique. Vamos a ganar el jornalismo.